Mamy e! Taty pa! Taty pa! Tsisy siramamy! Tsisy siramamy hoa za. Zay mazava tsara. Botabota kely. Botabota kely mihitsy zaho. Satria inona moa zany? Inona moa le hira iny? Bonjour. Io tataolo io lafa botabota kely. Tiatiako koa application ty. Miarahaba antsika rehetra rehetra. Ato an-trano moa zany ny tenako. Tonga ato an-trano. Sakafo maraina ko. Dite tsotra fotsiny dia mofo dipaina dia gâteau. Tongava maromaro fa hiresaka kely aminareo aho e. Io tarehiko be fify. Tatipa. Tatipa. Azafady ma. Ampidio ndraiky kala dite teo sy may halako. Atao amin'ny bouloir agny amizay malaky teo. Bon, mba manao zavatra mahafalifaly vao maraina antsika koa tsika. Fiainana tsy vita mora fa ohatran'ny mba tiako koa mahita anah botabota kely eto ty. Tonga ato an-tokantrano moa zany ny tenako manao repos androany sy ampitso. Afaka ampitso koa fa lasa koa ny groupe Black Nadia. Bon, Aza variana amin'ny tarehiko botabota nareo fa ny zavatra andeha ho resahiko eto no henoy tsara. Apodiko azavaina ndraiky an, mahakasika an'le hira vaovao naboakiko any. Misy an'le hira any le hoe ino moa tiky tsy mila mpanera. Hoe tokantrano tokantranoko asany tsy idiran'olo comme ça. De le raha misy zany de zao. Tsara be hira igny ary hitako ankafizinareo sahady. Fa ny zavatra misy de ity, tsy manam-potoa zaho asako hanao clip fa mi-tourner lava. De. Hira igny amizay zany anefany a tsy maneva an'igny hira igny tompoko ny tsy hisy clip satria tsara loatra. Zay raha ataoko amizay zany de zao. Mampanao clip aho an. Enao zany enao mijery anah io ohatsy, ohatsy hoe manao video clip n'igny hira igny, anjaranao mahay mametraka an'le scenario hoe ino le raha volanin'le hira de ohatry ny ahoana ny amoahako azy hahatafita an'le hafatry de azahoako voalohany. De mangalaky mpanao clip enao zany de ohatry ny hoe iha zany lo Black Nadia amizay fa tsy zaho koa. Za koa zany ro mankafy anao amizay de amboarinao le video clip nao. amin'igny hira igny. De mila mifandray amiko aloha zany ianao alohan'ny hanao an'izay satria misy fepetra kely tiako arahanao, hatoroko anao zany. De ny contact-ko moa fa hitanareo avao amin'ny facebook eny, ny ino moa tiky, amin'ny facebook-ko ao koa afaka mandefa message ianao raha hifandray amiko raha ohatra ka vonona hanao an'le raha. De ny mahazo voalohany amin'igny zavatra igny zany an, mahazo un million d'ariary. Un million d'ariary mahazo voalohany de 500 mille ariary ny mahazo faharoa de la mazoto moa zany iha hanao an'izay de omeko anao ny fahafana hanao an'izay de ze mahazo voalohany amizay zany a no tompon'le clip zany hoe ah i Rayan no namoaka ny clip-n'le tsy hoe namoaka moa zany fa anao zany mahazo voalohany anatin'le kilalao zany. Dia dimy eo fotsiny angamba ny raisiko satria sarotra amintsika no hifidy laka maro be nareo manao vidéo. Vidéo dimy avao zany ilaiko zany dia dimy reo avao. Le dimy avy tonga voalohany an, satria mety ho be dia be ny handray anjara fa le dimy tonga voalohany aty aminay an no tafiditra ao anatin'ny lalao. Zay zany ny fandehany. De aza adino mi contact anah raha ohatra ka handray anjara anao. Maro nareo miteny hoe ah maromaro avao Nadia jeu nataonao zay fa tsy mandainga anao fa tsy manome vola akory. Nisinisy avao nefa nataoko teto zay nahazo un million d'ariary koa zay misy zaza zay nahazo un million d'ariary nahazo voalohany. Ka ny mahatonga anle jeu sasany tato ho ato zany tsy todianay hatramin'ny farany. Misy zavatra tsy milamina ao. Zay nahatonga anay nisafidy hoe aa aleo dimy avao amizay mora aminay ny ny misafidy azy sady mora amin'ny olo koa zany no manina moa zany mora amin'ny olo koa zany manao an'le safidy fa la marobe sarotry be anaovana an'le safidy zany. Zay zany zavatra tiako tenenina eto ty ny kalapisy botakely application io ampiasaiko io e fa mba ampomezako anareo vao maraina fotsiny zay zany le izy de ho antsika mpankafy mankasitraka hatrany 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 de manomana vokatra be dia be ihany koa Black Nadia fa manam-potoanany aby moa zany ny zava-drehetra alatsako tsiraidray eto ihany le vokatra. Zay zany ny fandehan'ilay raha misy ny fanontaniana tianao apetraka amin'ny Black Nadia dia midira mivantana ao amin'le Za ange re olona tsy de plutôt za zany an ny tiako tenenina efa de tsy efa niova avao zany ny tena marina e satria misy fotoana zany za zany tsy de anatin'le zavatra hoe tanora be tsony hoe manao tiktok e manao fiakanjo fiakanjo tanora e mety manao aho zany anaty clip fa amizao zany za somary efa plutôt Efa mature kokoa zany za e, mandeha amin'ny taonany koa zany raha iaby, de izay no tsy de arahako an'itoa tiktok tony e, ino ô, hanao an'le fiakanjo par par couleur be e, ny olo moa zany samy amin'ny safidiny fa zay no safidiko manokana zany e, zay no safidiko manokana, ary zay zavatra zay koa fanajako ny olona miaraka amiko satria efa noteneniko teto foana hoe Olona mba manana ny maha izy azy, na tsy manana maha izy azy ara ny olona miaraka aminao a, mba hajaina satria ho anay artiste zany ho anay artiste a, miferotraina be ny olona miaraka aminay indraindray satria Mihevitra reo hoe maditra foana zahay, maro ny lehilahy tia anay de maditra zahay, non tsy voatery zay, de io koa moa zany safidin'ny tsirairay fa tsy voatery hoe aa. Mety ny an'i Black zay, samy mety aby ny ataon'ny tsirairay. Fa ho anahy manokana zany ny safidiko dia izay. Ataoko ny mozika dia any anatin'ny mozika any no manapita hafatra fa amin'ny fiainana andavanandro aho dia hipetraka ho maman amin'izay. Dia apetraho ara ny fanontanianareo an, mahakasika an'le le jeu zany. Apetraho. Hum. Zany matetika manao sariko normal eto e. Fa misy fotoana koa mba mianiany indraindray. Aza misahirana neny a, mitadiava vola. Application maha be fify anah io. Oui, afaka miantso anah mivantana ianao. Bonjour rô Fasha, ino vaovao saroa? Bonne idée, vraiment bonne idée. Rakap, vraiment bonne idée fa andraso fa hilitra aminao ao za bakeo. Mm. Ny malaky moa zany an, ny MP malaky hitako an, ao amin'ny Kanto Niaina Ornella Edith. Ao zany mba arako ny ao fa any amin'ny Black Nadia officiel indraindray tsy dia arako. Midira nareo MP amin'ny Kanto Niaina Ornella Edith. Ny profil ko ao an, manao lamba rasta zay dia satroka rasta. Dia ny couverture-ko angamba ny Bradley, mitrotro amin'ny Bradley. Dia raha hiantso anay ihany koa ianao dia antsoy ny laharana finday 034 83 je firy moa izy 060 08 34 83 060 08 antsoy amin'izay za. Non, afaka manao ihany koa nareo any ivelany fa alefaso e, alefaso ny vidéo de ie. Mm. Mama be fify eka. Mm. Bonjour Rianala. Hum, ho avy neny ny slow a. Amin'ny décembre mivoaka ny slow-tsika. Remarqueo fa isaky ny décembre zaho mamoaka slow. T'inquiète, bomba be indray slow avoakantsika io. Tu m'as appelé plusieurs fois. Ah ouais? Nataoko an'io ty sôrako a. Io izy io. Application io. Be takolaka. Bon. Mbola maromaro ny zavatra ataoko, andamindamina trano, manao verification tokantrano satria mba mandalo ato an-trano. Dia zay zany an. Alefaso MP an. Dia na miantso anah mivantana ianao an, raha toa ka liana amin'izay kilalaontsika izay. Un million d'ariary mahazo voalohany an, 500 mille ariary ny faharoa. Ataovy tsara raha ny clip-nao an. Message queen tsy valianao. Amin'ny Black Nadia hoa tsy arako fa midira ao amin'ny Kanto Ny Aina Ornella Edith. Azafady. Ay, Maro voyard là. Coucou. Apetraho kely ary aloha ny fanontanianareo an. Alohan'ny hialako eto. Merci beaucoup Lilova. Ie, vao misy an'ity kopy ity dia hita io. Dia rehefa miala kopy ity dia io za. Jereo nge. Asiana tsikitsiky vao maraina e. Eh, reraka Zagnahary. Efa ho avy ny silo. Avelako amin'izay zany nareo an. Rehefa tsisy fanontaniana intsony dia tapako zany ny vidéo rehefa tsisy fanontaniana intsony. Ho anao izay tsy naharaka zany dia posteko ty vidéo ty bakeo an. Dia araho ny vidéo. Ah bon, ndao ary averiko farany e. Hitanareo iny hira Fa voririko valiko igny iny. Tsisy clip izy iny hoa satria za tsy manam-potoa. De ovatsika zany le système n'le raha. Nareo zany no manao clip-ny. Fa nareo manao clip-ny io manao scenario, manao scenario comme quoi hoe tena le raha volanin'le hira no ataonareo scenario. Miboaky tsara zany le hafatra tian'i Black Nadia apita ao anatin'le tononkira. Dia raha mahazo voalohany ianao dia un million d'ariary, ny mahazo faharoa 500 mille ariary. Tena manao clip mihitsy zany ianao ohatran'ny hoe manao clip video fa zay anaovanao anazy ihany fa arakaraky ny fahafahan'ny tsirairay fa io misy zavatra mety tsy dia tsara koa nefa rehefa tian'olo zay dia zay fa safidinao ny hanao zavatra tsara na hoe amin'ny arakaraka ny fahafahanao. Dia contactevo za raha hanao ianao. Raha misy fanazavana fanampiny dia contacteo za na mandefasa message amin'ny MP ny anao. Zay! Hamariniko eto, hamafisiko tsara fa tena kilalao hentitra dia hentitra ity, nitovy tamin'le bebe le nanomezana un million d'ariary le nilasan'i i Vania kely moa zany nahazo an'ilay million d'ariary tamin'izay. Maro ianareo milaza hoe ah Nadia tato ato lafa mampanao jeu ah mandainga tsy manome vola. Tsy laha le vola no tsy misy fa indraindray tsy matotra le kilalao. Indraindray tsy any amle tadiavinay le zavatra miseho. Ary en plus arakaraky ny le maha maro anareo koa no tsy ahaizana mi gerer anle raha koa. Fa cette fois ci ze video dimy tonga voalohany ihany zany no raisinay an de postenay an de ze dimy ze dimy mahazo Zay azonay voalohany zany no no ino izy ity? Zay azonay voalohany zany no postenay de zay ray lany amin'iny. Ny kilalao moa zany an hatramin'ny 30 juin. Dikan'izay zany an d'ici 5 jours zay efa mila mandray vidéo avy aminareo. Après 5 jours an mila mandray vidéo avy aminareo de ny safidin'ny tsirairay amin'izay an dia jusqu'à 30 juin satria efa misy hira vaovao koa aboakan'i Black Nadia tsy ho ela amin'ny mois de juillet. Zay zany ny fandehany dia kopa tanana vetivety ho anareo rehetra rehetra dia mankasitraka tompoko dia bisous. Dia raha tsy naharaka ianao dia jerevo ity vidéo ity jereo hatramin'ny farany. Bye bye mes fans. Bisous. Bonne journée.